Efa vonona tanteraka Yerevan nandray ny fionana tampon'ny Francophonie andian'ny fa 17 eto amin'ny Palais des Sports ny Yerevan ny 17 hatramin'ny 20 ny volana Oktobra. Efa feno mpilatsaka an-tsitrapo mandray ireo vahiny avy amin'ny vazantany efatra miteny manontolo na ny ampahany teny frantsay ny eto amin'ny aeroport. Efa miofahofa koa ny sain'ireo firenena 80 mahery izay mpikambana raha vao hiditra ny tena tanàn-dehibe. Fa ny eto amin'ny Palais des Sports ny Yerevan ny tena ahitana fa hoe handray ny fionambe ny Francophonie i Arménie amin'ny alalan'ireo ravaka samihafa ny mpitandro ny filaminana ny fanomanana feo ihany koa ity centre de presse ity toerana izay ifaneraserany ny mpanao gazety ahafahana maka vaovao fa efa miresaka mpanao gazety ihany isika dia efa herinandro mialoha izao no efa tonga teto Yerevan ireo mpanao gazety vahiny miteny frantsay toa ny TV5 Monde ny France 24 ny RFI sendra ny fampitana mpivantana nataon'ny TV5 Monde izay teto ka dia tafaresaka tamin'ny tonian-dahatsoratra izy ireo. On est une trentaine ici pour TV5 Monde, pour couvrir le sommet de la francophonie. C'est très important pour nous parce que TV5 Monde est en fait un opérateur de la francophonie. Et donc nous allons principalement couvrir ce sommet dans les différents journaux de notre chaîne. Donc nous avons des pages spéciales, nous avons aussi toute une série de reportages. On s'intéresse à la fois au sommet mais aussi à l'Arménie. C'est quand même un pays que l'on couvre relativement peu, dans lequel il y a eu une révolution pacifique. Donc c'est intéressant également de voir comment vit ce pays, cette Arménie nouvelle en quelque sorte, et voir aussi ce qu'elle attend d'un sommet comme celui-ci. Et puis bien sûr, aujourd'hui il y a un véritable suspense, quoique le suspense semble s'estomper. Qui va prendre la tête de la francophonie? Est-ce que ça va être la rwandaise Louise Mushikiwabo ou est-ce que Michael Jean va rester en poste? On va s'intéresser bien sûr à cette nomination entre guillemets de Louise Mushikiwabo si elle prend la tête de la francophonie. Fifambresaka panao gazety an dia panao gazety malagasy na miankana na tsy miankana dia efa samy mandray tanana ny asany avokoa manangom-baovao izay voasa amin'ity sommet de la francophonie eto Yerevan ity. Efa misy ny teknolojia vaovao amin'ny alalan'ny tranokalana ny mail ary toka misy tampoka moa afaka miditra ny telefona avetrany. Izay zany ny fomba fiasa. Tsy mandry andro manalina satria manaraka akaiky an'izay fitsotra ny zava-misy ity ny vahoaka malagasy. Tsy mandry andro ianao, tsy mandry alina, tsy fitsangatsanganana mety zany fa asanao atrehana ity. Dia ankoatran'izay moa zany a dia ny fahaizanao mpanao gazety tsirairay manokana na sy ny fahakinganao dia mahatsara n'le fomba ampitanao vaovao zay. Ary akatsika lesona ihany koa hoe nanahoana ny antsika nandraisantsika ny sommet tamin'ny 1940 nanahoana kosa nandraisan'zareo izay hoe sommet ho an'zareo izay. Fa raha iresaka ny Arménie manokana sy ny francophonie isika dia tamin'ny taona 2020 no niditra hompikambanao amin'ny OIF i Arménie ary manana zo feno izy amin'ny mampikambana azy. Arméniana roa hetsy amin'ny telo tapitrisa eo no mampiasa ny teny frantsay hoy ny fanazavana. Fa toeram-pianarana 20 eto amin'ny tanànan'zareo Arméniana no mampiasa ny teny frantsay izay anisan'ny fiteny laharana fahatelo araka ny fanazavana. Eo ny teny Arméniana izay teny ofisialy, eo ny teny anglisy ary ny teny frantsay. Eo misetry ny kolontsaina kosa dia mpanakanto frantsay teratany Arméniana i Charles Aznavour izay nodimandry ny voalohan'ny volana Oktobra teo. Tsy aza tao tsinitsinina ny kanto nataony nampifandraihan'ny firenena roa tonta hoy ny Courrier d'Arménie. Fa na dia firenena mitokamonina aza i Arménie hoy ireo mpandalina dia antenaina fa hampisokatra ny varavarany amin'izao tontolo izao ny handraisany an'ity sommet de la francophonie ity. Anisan'ny malaza ity moa ny tendrombohitry Ararat izay voalaza fa ny antsoana ny sambo fiara noa taorian'ny safidrano. Ankoatra izay dia mahery adiny iray amin'ny ora aty Madagasikara ny ora eto Arménie.